Karaha ataony anao aujourd'hui, anao zay fait partie ndreo magnangy presque mitavitavandra lehilahy, mitavandra papasôsy, mitavandra vôlan'ny lehilahy baka andafy, sa miaraka amin'ny vadin'olo, sa anao misy projet hafa koa zegny fiaignananao fa tsy haiko? O, karaha ataony za manokagna, za tsy mitavandra volan'ny lehilahy zegny hoe lehilahy zegny koa tsy agnamia vola za tsy mahavay fahofantragno. Za tsy karaha viavy sasany le hoe mandry fo, de koa tsy lehilahy zegny tsy mihinan-kanigny, koa tsy lehilahy zegny mila hofantragno e, koa fa tsy magnamia hofantragno zegny anao fa voaroaka. Za tsy agnisan'ny viavy karaha zegny e. Ke mba raha za boka ino ba secret anao ba tsy efa mahatonga anazy? Hatram'izay za hitanao viavy mihetsiketsy fa karaha zegny fo za hatram'izay, de za hitanao zegny managna marque ny produit naka manokagna amy resaka ity volo. Zay nampatsara fagnavanao fa tsy baka tamin'ny volan'ny lehilahy? Ah, tsy baka amy volan'ny lehilahy e. Za velogno fo na misy lehilahy na tsisy lehilahy. Za zegny managna marque ny produit naka personnel ao amin'ny Lady Carole Bio Cosmétique. Efa misy page zo ao, de ao zegny anareo mahita hoe ino aby ny produit misy ao. Atsika ao zegny managna produit mampaniry volo, resaka repousse fo zegny, de misy koa zegny ho antsika tianagna volo curly, de efa misy ao koa produit naka zegny 100% naturel. Naturel. Ary tegna efficace. Hitanareo fagnevanakazy io fo bake. Baka hitanareo fagneva matevigny be, tsara be io. Tsy haiko marina. Za to voalohany mba mampisambarako hoe za nahitanao baka tary zay, mbarako hoe ah, sy ty daoko miaraka amin'ny vadin'olo e, na hoe misy papa Apasy sauce affaire. e. Lady Carole ato amin'ny Rex TV Podcast. Tandrignesanareo jusqu'à amin'ny farany podcastinay ty fa misy jijy maromaro.